Andriamanitra tsy mba olona ka andainga, na zanak'olombelona ka haneniny. Moa efa nilaza va izy ka tsy efainy, na efa niteny va izy ka tsy ho toviny? Nomeritoko fa 3:20. Ny finoana velona no vatifantsika ho an'ny fanahy. Mafy sy azo antoka izany. Efa navelatr'Andriamanitra manoloana antsika ireo teny fikasany, ary amin'ny alalan'ireny no hifikiranao amin'ny finoana sy ny fanantenana ary ny fitiavana. Ao anatin'ireo fahasoavana ireo no ahafahanao mamirapiratra sy maneho eo amin'izao tontolo izao ny fahamarinan'i Kristy, izay tsy miorina amin'ny tenin'Andriamanitra dia hisalasala mandrakariva, ka hitady pirofo fanampiny hatrany izy ireo mba hampisava ny tsy finoany, saingy indray tsy ahita izany izy. Mahonena ny olona toy izany. Mampifantoka ny fijeriny eo amin'ny fisainany, amin'ny tenany izy, miankina amin'ny toe-javatra sy ny fihetseham-po ny finoany, kanefa ny fihetseham-po na dia tsara toy inona aza dia tsy finoana. Ny tenin'Andriamanitra no tokony ho fototra iorenan'ny finoana ao, araka izay ho fanambarana izao. Ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Romanina 10:17. Ho atsarovy ary, Andriamanitra tsy mba olona ka handainga, na zanak'olombelona ka hanenina. Izy rehefa niteny dia tsy maintsy efainy izay nambarany. Izy rehefa nilaza dia tsy maintsy ho toviny izay nolazainy. Koa meteza ianao hanala ny fisalasalana, fa hiankina kosa amin'izay rehetra nambaran'Andriamanitra aminao. Fa Andriamanitra tsy mba Andriamanitra mandainga, fa Andriamanitra marina. Andeha hivavaka isika mba tsy hisy voa mampitotoza ny fisalasalana andeha amin'ny fiainanao. Hivavaka isika. Ray masonao misaotra satria afaka niteny, nanambara, nilaza ny fahamarinanao. Ianao no ampitoetra izany fahamarinana izany ao am-pon'ireo rehetra niara-nandre izao fanambarana izao. Aoka hoesorinao amin'izy ireo tsirairay avy ny von'ny fisalasalana, fa hitoky kosa amin'ny teny izay nambaranao izy, ary ny fiainany dia hizotra amin'ny lalana tianao andehanana, fa tsy amin'ny lalan'ny fahaverezana izay mety ho sonidiny eo amin'ny fiainany isan'andro. Ho an'ny ho avy ny manontolo anie dia ho eo aminao Andriamanitra, ary meteza hitahy azy mandritra ity tontolo ny andro ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.